Fanajana safidim-bahoaka fiarina mitodika amin'ny tsena ao anatin'ny fifaninanana lavitry ny ampihimamba ampahan'ireo tepoka na fotikevitra liberaly hijoroany ny antoka MFM ireo. Efa hitantaratra teto amintsika io fotikevitra io nanomboka ny repoblika fahatelo saingy tokony avaozina hoy ny filoha nasionaly ny antoko manandafy rakotony irina. Misy fanitsiana tokony atao, misy fanambarana tokony atao, fa tsy atsika rery zany fa ifampiarana amin'ny olo rehetrarehetra. Tantaraiko tohatra hoe tamin'ny andron'ny ny FFKM ny arana zao fa be dehibe ndraiky sy de civil fanihana amin'ny FFKM irana koa ra ny toko politika misy 50%. Dikan'izany hiditra amin'ny fomba fiasa vaovao tsika, tsy maintsy miara-miasa amin'izay ny toko politika samihafa hevitra na samihafa fiaviana. Zay vao mahatsangana fitsimbana manompon'ny tsy eto Madagasikara. Nanao liberalisma tsika miditra eo tsika izao. Na ny sinoa zao fa miditra manao économie de marché du socialisme. Ny Corée du Nord fa manomboka miova ihany koa, kapa efa miova tanteraka. Tsisy tsory tany kommunista zany. Fa ny anarantsika MFM mampahalala vaoaka malagasy hoe tsy diso akory ny lalana liberala ny diatika nanomboka tamin'ny repoblika fahatelo nakaty. Ity ny filakevi-paritra fahaenina ambin'ny folo sady farany hoanina toka MFM taorian'ny tany amin'ny faritra mialohan'ny andrafetana tota-kevitra mandritra ny vovonana izay ho tanterana ny zoma izao sy amoana ny fanapa-kevitra mikasika ny kandida ho toanan'ny antoko mpitolona ho amin'ny fandrosoan'i Madagasikara na ny MFM.